Tsy mety raha manao lanierina vao manao mba ilalana na sanatria hoe efa lasa mivaratra zay vao tsoka vozo efa lasa ny alika vao itorabato na koa hoe rehefa tena tonga cyclone zay vao hitady vola rehefa tena tsy manana zay vao hetsika andao iomana dia andao isikina hitady ny fomba rehetrarehetra afahantsika miatrika zay andro mety mahory ao aorianao avy hatrany aritsika dia iresaka ireo spapa ato amin'ny bet 261 fomba afahantsika mahazo ny anjarantsika iresaka ihany koa rehefa avy eo ny Ligue des Champions izay vita tamin'ny alina moa ny apahany voalohany tamin'ny ampavalondalana izany resantsika izany ndeha alohan'ny idirantsika amreo asitsika fonoteny kely mikasika ny 450 maly tamin'ny fitora arivo na tsapahantsika ny efatra valo ambinifolo ary ny 5 535 niaraka tamin'ny roa 7 ambinifolo 5 7 ary ny 3 avy hatrany dia atolotra antsika ny totona miandro ho an'ny 450 roapolo trisa ariary raha tokosaka ho an'ny 535 mitetina hatramin'ny roapolo sy eninjato sy fito arivo sivy alina sy enina hetsy ary 450 tapitrisa. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatraise. Mahazo, sambatrery. Dorsika iaraka ao Paris Vincennes amin'ny rahampitso alakamisy iady ny amboaran'ny Marsena eo ambony atelier mirefy 524 metatra isika no iara-hazakazaka manana jockey 10 amin'izany fotoana izany dia afantarina ry mikasika ireo jockey ireo ny nampelantsika ho base tamin'izany dia ny 12 Dudouis 14 Alexandra Brivard. Revenons tsara chance kosa manavitana amin'ny fotoana io dia ny 9 Martins 7 Lokene ary ny 5 Le Belly. Mety soa pozina tsy hay anatsara sa ny mba ny pronostikantsika ny 2 Francovy 11 Marie ary ny 6 Guillaume Martin. Ratsaratsy kosa ny mety ho vinavina ho an'ny 3 Yves Le Bourgeois 4 Motier ary ny 1 Jean-Philippe Monclin. Andero vatarina reo mety ho favori ny samy mety andrafitra ny quinte type ny 15 David Thomain 7 Lecuneux ary ny 12 Dudouis. La nafadima ambifolo io ihany David Thomain nahazo ny fotsika ndao ariarana ny quinte type avy ety amin'ny bet 261 14 15 12 5 7. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia afahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Hey, sambatraise. Mahazo, sambatrery. Bola kitra avy hatrany ary Aubameyang Pierre-Emerick izy rery aloha hatreto zany tao anatin'ny taonjato faraka amby roapolo ity no nahavita nanao triplé tamin'ireo compétition na championnat efatra ngezandrindra amin'ny resaka bola kitra dia ny La Liga, ny Bundesliga, Premier Liga ary ny Ligue 1 en France. Ito attaquant ny FC Barcelona izay vonitra vao vetivety teo amin'ny ray volana teo izay nampiseho tanteraka moa i Xavi Hernandez mpanazatra azy ny fierté na ny frère ihany
nanana ary recruter ani Pierre-Emerick Aubameyang. Namoaka tsy ambaratelo kely izy fa tsy niditra tao amin'ny FC Barcelone mihitsy raha tsy efa nakatoky tamin'ny Ousmane Dembélé aloha izay mpilalao niaraka tamin'ny tany Dortmund efa taona sy tapany lasa izay fa ankehitriny dia samy tafajanonao avokoa izy ireo Pierre-Emerick Aubameyang ary Ousmane Dembélé izay napetraka titulaire tamin'ny match farany teo. Lama avy hatrany ihany koa zany nidizadiza kely ny Dembélé sy FC Barcelone satria nijanona tamin'ny karamany teo aloha ihany Dembélé kanefa dia sady nahazo any Pierre-Emerick Aubameyang iry zareo. Tamin'ny alina teo dia nafana dia nafana ny lalao ny fandonany Juventus de Turin sy Villarreal izay mpampiatrano misaraka tamin'ny isa rainoray izy ireo ny tena nanamarika indrindra dia Vlahovic izay attaquant sambany taminy no niatrika ny Champions League nefa dia 2:30 seconda monja 2:30 seconda dia efa nahatafidiran-dranamana ny baolina matiny voalohany ito zany ny baolina aingana indrindra fiditra tamin'ny resaka match ny Champions League io ny baolina aingana indrindra 2:30 seconda matiny Vlahovic izay mpanafika ny Juventus de Turin dia saraka tamin'ny isa roa ohatra ihany koa Chelsea sy Lille efa vita sady ny apany amin'ny dingana ho an'ny Chelsea zany satria dia naresy roa ohatra be zao izy anio alina mbola ito izay lalao izay asa ianareo raha anaraka na tsy anaraka fa misy match mafana dia mafana koa androany. Ifanandra amreo i Benfica sy Ajax ary Manchester United ifandona amin'ny Atletico de Madrid. Dia afaka milalao ianareo anatin'ny tranokala na androany. Raha toka tsy vorona tsony ianareo androany dia ndeha aritsika rapitso iara-matatra indray iza mety aresy. Real Sociedad sa Leipzig zay manokana dia makany Leipzig manana ny concours izy zay mpampity baolina tena anisan'ny kalaza ndrindra nefa mbola zany amin'izao fotoana izao. Lazio Roma ifandona amin'ny FC Porto makany Lazio tsika mazava ho azy raha samy tafavoaka Lazio Roma sy Leipzig manana cote hatramin'ny 5,76 isika mpilalao amin'izay fotoana izay manentana antsika avy hatrany ary mba samy isafidy ireo option de paris tiny mba ahafahantsika maka ilay vola aty Bet 261. L'autobet devanolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe itombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 10, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en Bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra izy Mahazo sambatra ery. Reto ihany koa ny solotenan'ny police TG manaramaso ny fisariana ny loto 45535 androany irinay mba hisy avaky ny ray amreo mba ho hitandray hoe iza no isitraka izany manaraka avy hatrany ary dia ho amenanao ny vala ny fisariana tamin'ity anio ity. Tamin'ny raika ambin'ny folo ora maraina dia nahitana ny 44 42 32 46 ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa 25 34 45 32 ireo voatsapaka tamin'ny telo ry zareo 2 45 19 15 ary ny tamin'ny dimy ora hariva 48 36 29 44 zao tsika dia anaraka ny 535 izay nahitana ny tarehy marika 4 12 17 18 22 eto mpanamarana ny fandarina ary ny tena koa dia mampatsiahy kely fa maro de maro varavarana misokatra afaka azahoantsika vola milalao ato amin'ny Bet 261 ny PMU Bet azakaza tsovaly Sporty Bet resaka fanatanjahantena fotsiny ny Loto Bet ny resaka Loto Virtuel Bet kosa dia lalao virtuel ary ny Presto Bet ireo karatra kikisana mety azahoana ka tsy haiko iza mety mahaliana anareo amin'ny fotoana io fa raha ilalao ianareo dia tsofina rano avy hatrany mba anisany ianareo no hibata sy sitraka izany vola be izay. Zay ary noela fa andeha apetraka avy hatrany ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapitso indray.